Afaka manatanteraka asa toy ireo olona salama ara-batana ireo olona manana fahasembanana raha toa ka mahazo fanabeazana sy fampiofanana sahaza azy. Izy ireo porofony zany ny fisian'ireo 20 mianadà azo fiahiny avy amin'ny centre sembana mijoro izay hitantsika etsy Ambohibao etsy. Tanora manana fahasembanana misy 20 izay isan'ireo nahazo fiahiana avy amin'ny centre sembana mijoro eto Ambohibao no efa miasa amin'ny sehatra maro amin'izao. Izy ireo dia isan'ireo ankizy tanora manana fahasembanana efa nandalo teo tamin'ny centre sembana mijoro tao anatin'izay 10 taona nisian'izay. Tsangambaton'ny fankalazana izany tsingerintaona izany ny fanitarana ny trano tamin'ny alalan'ny fanamboarana efitrano fatoriana mahazaka olona 20. Fivoarana tsy dika vita ny sese mara liza aloha zany raha hoe tenana dia tena ohatra hoe raisina fierté zany finatratratra nefa 10 taona ary ty zavatra nataontsika hoe tokanana androany ity moa zany le internat zany dia vato fijoro zany fahafolotaona n'le centre dandalo safotifoto tao anatin'izay ny tsara ny ratsy a ary irahana lala zavatra nanjoanay heritaona ohatran'izao a misy ny kambreo lazingazaveta atao aminay kanefa dia isaoranay an'andriamanitra fa tanteraka isomatsara tatratra zany dia tanjana hoe ametraka an'izay le internat zay a betsaka ihany koa ny ankizy efa nandalo nahita tompontsoa tato amin'ny centre tao anatin'izay 10 taona zay ary efa hitan'ny ny chiffre navoakanay any anatin'ny site web voacrée na teo misaoranay ny marainanay 2014 na amin'ny azanay a hoe ankizy efa nahazo tompontsoa tato zany. Izy moa amin'ny centre azy any zahay zany tsy mangataka valina hoe valim-pambena ho an'ireo ankizy ireo zay tafita fa fisaorana ho anay fisaoran'reo ho anay ny fahatafitany amin'ny fiainana zany hoe noho ny fandalovan'ny tato nafahany tonga amina stady anankiray na fivoarana anankiray. Ankoatra ny atelier misahana ny fanjairana misy atao toerana izay miantoka ny fidiram-bola ny ivotoerana dia miankina betsaka amin'ny fanampiana avy amin'ireo malalatanana ny fampidirana ity ivotoerana ity satria hatreto tsy mbola mahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana izy ireo. Tamin'ity andro nanaovana fitokanana ny fotodrafitrasa androany ity dia nanolotra fanomezana toy ny fahitalavitra sy siterna mahazaka arivo litatra ho an'ity ivotoerana ity ny vatin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina.